monja no andaozanao ny fiainana mandrakizay. Zavatra kely fotsiny, zavatra kely fotsiny no andaozanao ny fiainana mandrakizay. Ny firevena ao anatin'ny fotoana fohy monja, ny harena izay mandalo ve no andaozanao ny fiainana mandrakizay? Zavatra kely fotsiny no andehananao any amin'ny afobe. Fotoana fohy monja ve? Zavatra kely fotsiny ve? Ny harena izay mandalo ve? Fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao aza kanefa very ny fanahiny? Fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao aza kanefa very ny fanahiny? Mahadiso hevitra anareo ny tsy fahafantaranareo ny soratra masina. Betsaka ny tia vola, te hahazo harena na ohatrinona na ohatrinona, na ahoana na ahoana no azahoana an'izany. dia atao. Betsaka ny varotra ny fanahiny mba hazahoany harena. Ny harena izay mandalo ve no handaozanao ny fiainana mandrakizay? Zavatra kely fotsiny ve no handaozanao ny fiainana mandrakizay? Fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao aza kanefa very ny fanahiny? Fa miharihary ny asan'ny nofo. Inona àry no mamatotra anao? Zava-mahadomelina, fahamamoana, filokana. Fijangajangana, fitiavan-tena, fijejojejoana, fanompoan-tsampy, fitenenan-dratsy, sa inona? Izany rehetra izany dia fanekena ataonao amin'i Satana fa miaraka aminy ianao, ary tandremo. Andro fitsarana izao. Aoka ho fantatrao fa ho entin'Andriamanitra ho tsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Fa izany zavatra izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Ary izay manao izany dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Mbola miteny ratsy ianao fa avy amin'ny fo no ivoahan'ny sain-dratsy, ny fon'olona, ny fakam-badin'olona, ny fijangajangana, ny halatra, ny ampanga lainga, ny fitenenan-dratsy. Hoy ny Tompo, fa tsy mba toy ny fijerin'ny olona no fijerin'i Jehovah, fa Jehovah kosa mijery ny fo, ka izaho, esory ho afaka aminareo ny fahadisoanareo rehetra izay nataonareo, dia homeko fo vaovao ianareo. Ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo, ary esoriko amin'ny fonareo ny fo vato, ka homeko fo nofo ianareo. Ny fijangajangana ve no mamatotra anao? Efa renareo fa. Voalaza hoe aza mijangajanga, fa ny fijangajangana kosa dia manota mihatra amin'ny tenany. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo? Hoy Jehovah. Aza manao izany fahavetavetana halako izany. Ny fitiavan-tena ve? Ary hoy Jesosy taminy, Ianareo dia mpamari-tena eo anatrehan'ny olona, nefa Andriamanitra, Andriamanitra dia mahalala ny fonareo. Ary any am-parany any dia hisy andro mahaory ny olona dia ho tia tena. Fanompoan-tsampy ve, ry malala? Mandosira ny fanompoan-tsampy. izay mivavaka amin'ny sampy, hoy ny Tompo. Fisotroan-toaka ve? Ary mitandrema, fandrao ny fonareo ho vesaran'ny vokatry ny fisotroan-toaka, ny fahamamoana, ny fijejojejoana ve? Izao no lazain'i Jehovah, Aza mianatra ny fanaon'ny jentilisa. Mbola averiko ihany, aza manao tahaka ny fanaon'ny jentilisa, satria ireny dia olona tsy mahalala henatra intsony, ka nanolo-tena ho amin'ny fijejojejoana hanao izay fahalotoana rehetra. Fa ampy izay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaon'ny jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fijejojejoana, ny fanirian-dratsy, ny fimamoana, ny filalaovan-dratsy, ny fisotroan-toaka ary ny fanompoan-tsampy izay fady indrindra. Aoka izay ny rendrarendra, aoka izay ny fanaon'izao tontolo izao, fa malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo, dia tsy mahay na inona na inona. Izany no antony, ny fahoriana, ny fahantrana, ho amin'ny fanahin'ny olona rehetra izay manao ny ratsy. Ny haratsianao no hanafaizana anao, ary ny fiodiananao no hananarana anao. Koa fantaro sy hevero fa ratsy sady mangidy ny nahafoizanao an'i Jehovah Andriamanitrao sy ny tsy nisian'ny tahotrao ahy, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ary ny helokareo no hevitra mahampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Tsarovy fa mandalo izao fiainana izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Manatòna ianareo ka mihainoa, miareta tory sy mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fankam-panahy. Mitandrema, miambena, ka mivavaha, fa tsy fantatrareo izay hiavian'ny fotoana. Mivavaha ka aza mitsahatra, dia tandremo ny lalàny sy ny didiny izay andidiako anao anio, mba hahita soa ianao sy ny taranakao mandimby anao. Fantaro fa izay manantona ahy dia tsy mba ho laviko mihitsy. Antsoy aho dia ho valiako ianao. Inona àry no mbola tsy iantsoanao azy? Jehovah dia eo akaikin'izay rehetra miantso azy, dia izay rehetra miantso azy marina tokoa. Ny fo torotoro sy mangorakoraka, Andriamanitro, tsy mba ataonao tsinontsinona. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana, dia hamonjy anao aho. Ary na zovy na zovy no hiantso an'i Jehovah, dia hovonjeo. Aza kivy. Marary ve ianao? Mahantra ve ianao? Ory ve ianao? Hoy ny Tompo, Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatr'entana, fa izao no hanome anareo fitsaharana. Ary izay sarotra loatra aminareo dia ento aty amiko ka hohenoiko. Aza kivy. Jehovah ange no miteny an'izany e! Tsy irery ianao. Fa Jehovah. Jehovah manohana izay rehetra efa ho lavo sy mampitraka izay rehetra mitanondrika. Hoy Jehovah, Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky marina Izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Anefa ny irin'izay matahotra Azy Izy, ary hihaino ny fitarainany ka hamonjy azy. Ka izao, mitodia ka mibebaha amin'ny fahadisoanareo rehetra, dia tsy ho tonga fahatafintohinana mameloka anareo intsony izany. Hoy Jesosy, Inona moa no tianao ataoko aminao? Hotanterahin'i Jehovah ny angatahinao rehetra.